amin'ny alady efa tonga teto ny solotena anareo jery zava-misy rehetra surtout ny terrain io zany io tena mampatahotra anareo ka io zany marina hoe ratsy ny terrain fa io zany ho avadikatsika ho tombono atsika io zany ahafahatsika mandresiazy zay efa nampitaina tamin'ny mpilalao zay zavatra zay dia mety ho tombono atsika ihany zany ny faratsy mikianjany mamasina amin'ny akapobely fa efa napetraka moa zany stratégie zay rehetra hoe ny zavatra tsy maintsy ataony bariady madagasikara amin'ny zoma dia tsy maintsy mitady fandresena na inona na inona zavatra mitangy eo na mafy takiny inona raha senekale tsy maintsy mitady fandresena tsika hito indray moa zany lalao miverina anjaranympanazavanay no mametraka amin'ny faika tsy mijere an'zay zavatra zay ka zay zany no tinomariana milalao hoe efa vonina na ny mpanazara na ny mpilalao ary anisan'ny hoe motivation ho an'ny mpilalao ihany koa zany nahita ny fahavonoana mpijery baolina raha niatrika ny lalao ara-parala iny zay omaly hitanay ihany koa fa tena vonona mpijery baolina ary sambany hatramin'izay misiny nefa entrainement teo mamasina misy velikonga hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ka io zany a voaray ny mpilalao ny afatra avany ampijery baolina fa samy vonona zany na ampijery baolina na ny mpilalao dia vonona zany a anomeny maximum zany zay a hitahita amezana ny fandresena amin'ny azo maka.